Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, mira-mirandava ny ankohonana. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy vaina miendriny 5 centilitatra. Slippers, sama-sama-chirizany zanako izany. Couche, slippers, manolotra anao Logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar Vous présente Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Logité amin'izao faharoa ambin'ny folo ny volana marsa izao. Ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Manomboka ny talata izao no anjaniana tanteraka ireo volavolany rizateny mifeny lalàna ho an'ny fifidianana. Any Chine dia voafidin'ireo solombavam-bahoaka ho mary alahady ny lalàna manafoana ny fepitaona iasan'ny filoham-pirenena ny antoerana. Anatanteraka fitsidiana ofisialy eto Madagasikara amin'ny alarobia sy alakamisy ho avy izao ny filoha indianina. Amin'ny alarobia ho avy izao vao vinavinaina hivadika rivo-doza ilay tangonon-drahona ny avaratra atsinanan'i Madagasikara. Fa vahaolana hisorohana ny fampielezana vaovao tsy marina ny fanentanana ny mpampiasa internet rehetra andanjalanja ny vaovao. Mandeha miandalana ny fanovana ny fandaharam-pianarana eto Madagasikara ho tafapetraka tanteraka izany afaka rotaona. Ankafaliana trano tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao hariva izao. Asainay ianao hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Izay ny atao anatin'ny tapany voalohany, tapany faharoa iresaka fanatanjahantena sika miako ny fampisehoana ny farany herinandro teo ary misy ihany koa ny oyanao sy ny afakely. Ny tapany voalohany ary hitondranay sy Pierdina Razafindramanana anireo vaovao maro samihafa. Herinandro feno dia feno ny eny Tsimbazaza manomboka androany. Manomboka ny talata izao no andiniana tanteraka ireo volavolany rizateny mifeny lalàna ho an'ny fifidianana. Ity herinandro ity no isy ny fandiniana sy ny ady hevitra ary vinavinaina ho aroa solanina amin'ny talata faharoapolo ny volana martsa izao. Andray seminitra-pifidianana ho an'ny francophonie ihany koa i Madagasikara araka ity vaovao izay tanteriny Jerry Edouard sy Dolphe Rakotiniana ity. Ny talata sy ny alarobia no hisy ny fampahafantaran'ireo lalàn'ny fifidianana eny amin'ny antenimiera-pirenena eny Tsimbazaza na ilay hoe séance d'imprégnation. Ny Premier ministre sy ny ministre ny fitsarana no andrasana natanteraka izany ary fotoana izay azo hatrehiny daholobe. Ny alakamisy sy ny zoma no hisy ny asamboniera ho an'ireo volavolan-dalàna ireo dia ny mikasika ny fifidianana amin'ny ankapobeny sy ny fitsapakevim-bahoaka, ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka. Fivoriana tsy ara-potoana faharoa izay hiompana amin'ny fandinian'ireo volavolan-dalàna 3 ho an'ny fifidianana araka ny efa fantatra. Mivonona ny hiatrika izany avokoa ireo solombavam-bahoaka, ireo fiarahamonim-pirenena ary ireo voamiera voakasika manokana tahaka ny CENI. Ny andrasan'ny CENI dia efa fantatsika fa any anaty site web ny recommandation an'ny CENI dia izay no andrasan'ny CENI dia ao anatin'ny fandiniana izany moa tsika amin'izao fotoana izao dia hitantsika hoe ahoana ny zavatra hitranga io. Isankinany handray séminaire iraisim-pirenena mikasika ny réseau des compétences électorales francophones na ny RECEF tambazotra mamondrona ireo fahaiza-manao ara-pifidianana ao amin'ireo tany mitenina mampiasa ny teny frantsay Madagasikara ny faharoapolo, 2020 ary ny 2020 ny volana martsa izao. Électoral rehetrarehetra ao anatin'ny espace francophone ivory eto. Ankoatr'ireo volavolan-dalàna fehizoro hodiniana ihany koa ny mikasika ny faritra manokana ara-toekarena na ZES sy ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana.
arak'izany dia tsy mbola nolanina ny lalàna mifeny fifidianana filohampirenena eny amin'ireo anteny mihira anisan'ireo fepetra hita ao amin'ny volavolan-dalàna izay aroso eny Tsimbazaza kosa ohatra ny tsy maintsy anolotra ny antoko politika na koa olom-boafidy miisa 50 ny kandida hovidiana iray tsy niandry ny fahalan'izany fa nanolotra kandida avy hatrany ny antoko gideona fandresena sy fahantrano eto Madagasikara na ny GFFM i pasteur Mayol André Dieudonné no kandida an'izy ireo. Fa anivelany dia voafidin'ireo solombavambahoaka Sono Omaly Alahady ny lalàna vaovao manova ny lalam-panorenana. Lalàna izay manafoana ny fepitaona iasan'ny filoham-pirenena ao an-toerana tombony ho an'ny filoha Xi Jinping no io lalàna vaovao io satria izy no efa nitondra ny Chine nanomboka tamin'ny taona 13 Telo arivo latsaka kely ireo solombavambahoaka nifidy ny lalàna manafoana ny fepitaona iasan'ny filoham-pirenena ao Chine raha roa ireo nitsipaka. Vokatr'izay dia niova ny lalam-panorenana ao an-toerana nanomboka Omaly Alahady. Mahazo vana amin'izao zava-misy izao ny filoha Xi Jinping, izy efa nitondra ny Chine nanomboka ny taona 13 raha toa ka 5 taona indroa ihany no fepitaona ahafahan'ny filoha mitondra amin'izao fotoana afaka amin'izany eo amin'ny toerany aorian'ny 13 fepitaona tokony alany araka io lalàna vaovao io Xi Jinping. Marina fa efa fantatra mpanao didy jadona ity filoha ity hatr'izay. Ity fantsiana ny lalam-panorenana ity rahateo izay efa manome vahana ny fomba fijeriny. Izy mantsy te hitondra fampandrosoana moderna mihoatra ireo firenen-kafa. I Deng Xiaoping no nanakevitra ny nametra ny fepitaona teo aloha io tamin'ny taona 2027. Tanjona tamin'izany fotoana ny anakanana ny fiverena Mao Tse-tung amin'ny fitondrana indray. Ity faran'izay nitondra ny firenena 17 taona. Eo amin'izay fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny anivelany izay hatrany dia nisy ny fampiatsony ny ministry ny rarambahiny ary namaly izany ny avy eo amin'ny masoivo amerikana monina sy miasa eto amintsika Andriamatoa Robert Yamate tsy nisy ny pika aloha ny resaka 5 vinavinaina fa mahakasika indrindra ny fanehoan-kevitry ny masoivo amerikana mikasika ny tokony hitadiavana vahaolana amin'ilay fanomezana sakafo an'ireo omby ny orinasa triple E tany Andranomanelatra no antony izao fiantsoana izao. Ny masoivo amerikana izay namerina nandefa fanambarana ihany koa io arivo ary dia ny araba ny fanjakana sy ny orinasa triple E nahita vahaolana mikasika iny raharaha iny. Fa fifandraisantsika amin'ny anivelany hatrany dia andray vahiny manakaja lehibe Madagasikara amin'ny herinandro ity. Anatanteraka fitsidiana ofisialy eto Madagasikara mandritra ny 2 andro ny filoha indiana amin'ny alarobia sy alakamisy ho avy izao. Isy ny fitokanana ny ivitoerana manokana momba ny fambolena. I Masony ihany koa mandritra ny dia ny fampirobobona eo amin'ny tontolo ny fampianarana. Mitatitra ny vaovao ary Irina Andriamalala sy Doda Razaranjato. Igadona eto Madagasikara amin'ny alarobia ho avy izao ny filoha indiana Ramnath Kovind. Iaraka amin'ny délégation namafonjy izy amin'izany toy ireo parlementaire amin'ny mahafirenena parlementaire fédérale any Inde. Ho feny ihany koa ny fandaharam-potoana ny mandritry ny 2 andro satria iaona amin'ny filoham-pirenena malagasy izy ary hijery ireo fiaraha-miasa azon'ny roa tanterahiny. Anisan'ny vaindondra raha amin'izany ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra sy ny fampivadiana azy amin'ny teknôlôjia vaovao. Misy ny fitokanana fomba ofisialy ihany koa ny centre d'application géoinformatique mikasika ny fampandrosoana eny ambanivohitra izay iarahana miasa amin'ny ministera ny fambolena moa izay zavatra izay sy ministera hafa eto Madagasikara. Zava-dehibe ho tanterahana eto amintsika ihany koa raha ny fanazavana ny fitsidiana ireo université ary anaovan'ny filoha indiana famelabelarana eny an-toerana mba hisiany fifambizarana eo aminy sy ny mpianatra malagasy. We attach a lot of importance to education in India.
amin'ny toerana rehetra izay ale amin'ny président zany dia mahafinaritra anazy izay hoe miona amin'ny mpianatra izay amin'ny resadresaka mikasika miaraka amin'ny mpianatra hoe ina ny zavatra andrasan'izy ireo ahoana ny mety ho fandraisana anjara eo amin'ny lafiny fampandrosoana mety misy ny hevitra ihany koa ampitaina amin'ireo mpianatra ireo izay zany no anton'izay resadresaka izay fanaovana eny amin'ny université izay anisan'ny manome lanja be dia be eo amin'ny lafiny fanabeazana moa ny firenena indiana ary izay koa zany anisany hoe hitsidiany misy any université any Madagasikara mba hisiny mety hoe fanatsarana ihany koa ngamany What are the expectations of any society from the students, how education can help the country? Ankoatra ireo, isy ny fionan'ny mpandraraha indiana miaraka amin'ireo mpandraraha malagasy mba hisy ny fifanankalozana traikefa. Manao kosa resaka Mahakasika ny rivodoza, mahakasika ny internet sy ny sehatry ny fampianarana eto amintsika ireo vaovao miandratsika aorindra tokamaritra foy reto. Tapany voalohany resahana amintsika ireo vaovao maro samihafa mahakasika ny toetry ny andro dia amin'ny alarobia ho avy izao no vinavinaina hivadika rivodoza ilay andian-drahona ao avaratra Atsinanana Nosy. Sy mbola hisy fiantraikany amin'ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny izany raha tsy any amin'ny faritra avaratra izay manakaiky ilay tangoron-drahona. Ankoatra izay dia arahamaso akaiky ihany koa ny hafanana any Toliara izay efa tafiakatra 20 degré Celsius amin'izao fotoana izao. Mitatitra ny vaovao ary Irina Andriamalala sy Kasambola Manana. Vinavinaina hivadika ho rivodoza amin'ny alarobia avy izao ilay andro ratsy any avaratra Atsinanana Madagasikara. Mbola tsy fantatra ny lalana fa hatreto ary maso akaiky izy io. Azo hery ny tsikony alzay saika manerana ny Madagasikara ankoatra ny any amin'ny tapany avaratra. Mbola feno ihany koa fepetra amin'ny fiforonan'ny rivodoza raha ny eto amintsika raha ny fanazavan'ny teknisiana mpamantatra ny toetry ny andro. Mbola mafeno tanteraka fa ny ranomasina faridranomasina mbola mafana, ny amandona mbola mipetraka tsara, ny ZCT izay fiforona rivodoza eo karazana atao hoe perturbation na onde tropicale be dia be zany zao ny ao amin'ny faridranomasina misy atsika tena favorable tanteraka mihitsy. D'ailleurs ny saison cyclonique atsika marina fa ny 30 avril vao tena mifarana ny fomba ofisialy. Amin'ny ankapobeny somary maina ny andro ho an'ny faritra maro eto Madagasikara ary maso akaiky kosa ny hafanana ny faritra atsimo andrefana satria tafakatra 30 degré Celsius ny maripana amin'izao fotoana izao. Ohatra hoe genre canicule zany fa ho surveiller aloha pour les 3 prochains jours raha voatazony io 38 io na mbola miakatra dia possible zany ny événement na hafanana be loatra any amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Madagasikara. Marina fa antony mahatonga ny hafanana be loatra any toerany ny fahamainan'ny andro toy ihany koa ny rivotra. Fatao anatin'ny firoborobon'ny internet dia miamparitaka aingana dia aingana ny vaovao tsy voatery ho marina avokoa nefa izay vaovao miparitaka izay ary misy mihitsy ireo mety hiteraka korotana. Raha nambaran'ny tompon'andraikitra iray dia vahaolana mahomby indrindra isorohana izany ny fanentanana ny mpampiasa internet rehetra andanjalanja ny vaovao na zavatra zarain'ny hafa. Andao ary arahana atao anatin'ity fanadiadiana nataony Sonia Andrenirina sy Zo Randretsalamaitiny mikasika izay. Anisan'ny vaovao diso naoraka teto amintsika tamin'ny taondasan'ny fanambarana nivoaka teto amin'ny Facebook mikasika ny tsao fa niotsaka ny tunnel Ambanidia. Raha ny tany velany izay nisy akony teto ihany koa dia niteraka resabe teto amin'ny Facebook ny tsao ny ely fa maty izy talon. Betsaka nino ireo vaovao tsy marin'ireo ary tsy nijery na ihany koa nanamarina ny mahamaripototra ilay vaovao zarain'ny hafa. Anisan'ireo mandray atendrony ary mino avy hatrany izay hitan'ny tanora. Le izy raha ohatra hoe malaza be zany le izy dia to dia inoana malaza be dia mino tsy haiko aloha tsy tonga dia mino izay zavatra rehetrarehetra ao anatin'le lazaina fa mbola mampitovy tsy maintsy tady sorsa maromaro zany dia izay avao manao ny analysiko manokana. Vaovao miely tsy misy fahamarinana ireny mahatonga ny fikorotana tsaina amin'ny mpianatra ary koa mahatonga ny olona lasa tsy maty loatra amin'ny zavatra teo lasa miahialava ary zareo izay. Dia ary tsy mino ny tena antsony izy rehefa ohatra ka hoe manao zavatra fa lasa iny miditra ao an-tsaina fa tsy le tena zavatra marina mena anazy. Tatoato noho izay firoborobon'ny internet izay nefa dia mora miparitaka ny vaovao ary mety miteraka korontana mihitsy azy toy ilay resaka tunnel Ambanidia. Vahaolana ary ve noho izany isian'ny sivana amin'ny internet. Mety anohitoina ny fahalalahana maneho hevitra nefa izay ary hitarika amin'ny jadona politika. Ny vahaolana mahomby indrindra hatreto
raha ny filazan'ny Italia iray nevo ny ministera ny fanabeazam-pirenena dia ny fanentanana ny mpampiasa rehetra andanjalanja ny vaovao na ny zavatra zarain'ny hafa. Tsara ny manaraka an'ireny teknôlôjia vaovao reny, misy ny internet dia ohatra hoe misy information tianao azo dia afaka manindry ny Google avy hatrany ianao dia mivoaka avao. Fa mariako fa tsy izay zavatra rehetra avoaka ao akory dia marina daholo. Mila mahay mandanjalanja ny zavatra voakan'ny internet izany, tsika tsirairay avy. Tsy vao hoe misy zavatra avoaka ao dia satria navoakan'ny internet dia marina izany dia tonga dia inona avy hatrany. Fa mila fahaizana izany mandanjalanja hoe marina tokoa ve izany. Misy ihany ny tranga idiran'ny lalàna. Rehefa misy ohatra ny mitory dia tsy maintsy mandray ny andraiky ny fitsarana. Misy ihany koa ny fepetra raisina raha toa ka manotoina ny hafa na ny filaminana ilay vaovao diso na ely. Ankoatra io misy ny lalàna mifeny serasera mametraka ny fetran'ilay fahalalahana. Marina fa androany no andro maneran-tany natokana iadiana amin'ny sivana atao amin'ny internet. Na fomba vao hafa indray kosa tokony isy teknisianina 3 isaky ny distrika farafahakeliny misehatra eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Isan'ny sakana amin'ny fampiroboroboana ny vokam-pambolena araka izany ny tsy fahampian'ny teknisianina matianina efa misy ny ezaka tao hanohanana ny ivitoeram-piofanana ho an'ny tanora miasa eo amin'ny fambolena, fiompiana, ny jono ary ny fiarovana ny tontolo iainana araka ity vaovao izay entiny Rojo Raraka sy Stéphane Rakotomalala ity. Mananika ny efatra tapitrisa eo ny fianakaviana Tantsaha eto Madagasikara. Saingy mbola olana ny tsy fampian'ny teknisianina matianina misehatra amin'ny tontolo any ambanivohitra ka lasa sakana amin'ny fampiroboroboana ny vokam-pambolena. Tokony manantsika manam-pahaizana momba ny fambolena, manam-pahaizana momba ny fiompiana, manam-pahaizana momba ny jono, izany hoe farafaratsiny zany tokony misy teknisianina anankitelo farafakely isaka ny distrika. Ezaka tao araka izany ny fanohanana ny ivitoeram-piofanana ho an'ny tanora teknisianina, mahafeno fambolena, fiompiana, jono ary ny fiarovana ny tontolo iainana. Mba hampiakatra ny letan'ny fahaiza-manao ny mpiofana, tsy be PC intsony no mari-pahaizana no takiana fa lasa baccalauréat. Maro koa zany ireo teknika vaovao, ireo teknôlôjia ho ampianarina azy ireo ka tsy maintsy miakatra kely koa zany fari-pahaizana andraisana na ny atao hoe prérequis zany idiran'izy ireo aty amin'ny sekoly fanofanana teknisianina. Amin'ny alalan'ny fifaninanam-pirenena no ifantenana ireo mpiofana. Misy 3 arivo eo isan'ny taona ny tanora mandray anjara amin'ny fifaninanana. Voafetra ho 420 isaky ny ivitoeram-piofanana enina manerana ny Madagasikara ihany kosa no raisina. Mbola tsy ampy izay hoe fahalalana sy teknika entina hanatsarana ny fambolena sy ny fiompiana eto Madagasikara izay dia izay indrindra no anisan'ny mampandrisika anay hoe isafidy ilay lalam-piofanana. Tena mba fanisina mihitsy izany le rotsaka tsihatra nampin'ny tantsahany ambanivohitra mba nampian'izy ireo fampandrosoana Madagasikara. Nanomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ny taom-pianarana vaovao ho an'ny mpiofana teknisian'ny EFTA na ny École de formation de technicien agricole. Afaka miatrika azy avy hatrany ny tanora aoriany roa taonany fiofanana ary mahazo ny mari-pahaizana BTSA, brevet de technicien supérieur agricole. Anatin'ny sehatry ny fampianarana drany dia nampahafantarina androany ireo antotan-kevitra amin'ny fanatanterahana ny fanovana ny fandaharam-pianarana eto Madagasikara tafiditra ao anatin'ny fampiarana ny PSE. Maro be ireo tebokana sy mpanovana araka ny famelaberarana nataon'ireo teknisianina nandrafitra izany teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Mamitana amintsika ny votoatin'izay ary Sonia Andrenirina sy Zora Andretsalama. Afaka roa taona ny fampiarana tanteraka ny voarakitra ao anatin'ny PSE na ny tetim-pivoarana ho an'ny fanabeazana eto Madagasikara. Ankoatra ny fiovan'ny fotoanan'ny fianarana sy ny fialan-tsasatra dia maro ny tebokana sy mpanovana mikasika ny fandaharam-pianarana. Anisany ny fanamafisana ny fahaizana mamaky teny sy manoratra ary mikajy. Eo ihany koa ny famondrona ireo taranja ho seha-panabeazana na domaine. Ny ao amin'ny sikajy voalohany na sous cycle 1 izao dia ahitana seha-panabeazana miisa 5, ny sikajy faharoa 9 ary ny sikajy fahatelo
sady telo taona farany eo amin'ny fanabeazana fototra ahitana seha-panabeazana miisa 10. Ohatra zao ny éducation zavatra ampidirana amin'ity taona ity amin'ny fandaharam-pianarana vaovao dia ny éducation civique, éducation à la citoyenneté, amafisina moa zany. Dia misy ihany koa ny éducation environnementale. Maromaro ihany koa ny repéra-miasa efa te araka-asa aminay ohatra hoe éducation financière, éducation au changement climatique. Dia ireo avondrina anatin'ny domaine iray. Efa nisy ny fihaonana mialoha tamin'ireo foibe ivondronan'ireo sekoly tsy miankina momba ireo fanovana ireo ho iatran'ny tompon'andraikitra. Ankoatra io, nanamafy ny talemsana ny fandaram-pianarana fa amin'ny taona 2024 vao miatra ny fandaram-pianarana vaovao. Noho izany, mifototra amin'ny fandaram-pianarana teo aloha ihany ny fanadinam-panjakana rehetra mandra-pahatonga ny daty io. Tsinivina fa efa vita ny famolavolana ny lasitra nanganana ny fandaram-pianarana amin'izao fotoana na ilay antsoina hoe COCM, cadre d'orientation et organisation du curriculum malagasy. Io moa no lasitra anamboarana ny fandaram-pianarana raikitra. Androany no nampahafantarana ireo mpamatsivola sy mpiara-miombonantoka ary mpisehatra rehetra amin'ny fanabeazana ity antotan-kevitra amin'ny fanatanterahana ny fanovana ny fandaram-pianarana eto Madagasikara ity. Lafim-baovao hafa indray kosa raha oharina amin'ny lehilahy dia mbola vitsy ny vehivavy miasa sy mitana andraikitra eto amin'ny firenena. Antony maro no mahatonga izany toy ny sakana ataon'ny raim-pianakaviana amin'ny vady mba tsy hiasa, eo ihany koa ny tsy fahaizan'ny vehivavy ilay sehatra. Ho famahana izany olana izany dia nisokatra androany ny ivitoerana entina ampiofanana vehivavy tsy ankanavaka etsy Ampefloha, tsy ompana amin'ny fiofanana ihany fa isy ihany koa ny fifanakalozana sy fizarana traikefa amin'ny lafiny rehetra araka ity vaovao izay entiny miora miaranjatao sy anjara-kotony rain'ity. Mbola olana mianjady amin'ny vehivavy malagasy nisy fananana asa velona sy mendrika eto amintsika. Saika misehatra amin'ny asa tsy ara-dalàna toy ny varotra amoron-dalana, miasa tranon'olona sy ny maro hafa no ahitana ny vehivavy malagasy. Raha ny antotany sahazo ny Ministeran'ny Fampianarana Teknika ary ny Fampiofana Araka-asa isan-taona, tafiakatra 4 etsy eo ny vehivavy malagasy tsy manana fahaiza-manao mifandraika amin'ny fianarana nataony na ny fampiofanana azony. Ny discrimination iainan'ny vehivavy angambany dia eo amin'le fahaizana any am-piandohana satria mitsokan-daharana mialoha foana ny vehivavy dia izay angambany mety hoe discrimination eo anolohan'ny fanabeazana satria ohatrany hoe mandefitra ny ray aman-dreny ohatrany hoe ampandeferina ny ankizivavy. Eo amin'ny tsenan'ny asa indray misy asa ny lehilahy no manana manao begibe kokoa an'ilay asa toy izay ny vehivavy, misy ndraiky koa aloha asa manavanana ny vehivavy. Araky ny lalàna zany dia tsisy hoe discrimination fa eo amin'ilay hoe ma-informel sy formel ny asa matetika ny vehivavy any amin'ny informel. Misy ihany koa ny lehilahy any amin'ny informel fa vehivavy zany tena be dia be any amin'ny sehatry ny informel. Ny taratasy rehetra zany dia azo recyclena ny antony safidianana ny taratasy zany satria misy taratasy avokoa any an-tokantrano. Ity zao amin'ny alàna gazety zao ty gazety le vakintsika isan'andro reny. Noho ny fahatsapana ireo olana maro mianjady amin'ny vehivavy ireo no antom-pisiny ity ivitoerana fampiofanana ho an'ny vehivavy hita eto Ampefloha ity. Aoriana ny fampiofanana sy fifampizarana traikefa dia misy avy hatrany ny fampiarana azy eto. Dia afaka hoe raha misy zavatra hain'ny lehilahy ihany koa satria ny lehilahy amin'izao araka ny fampiofanana ataonay dia misy lehilahy manjaitra. Raha misy lehilahy mahay manjaitra ka te ampita izay fahaiza-manao izay ho amin'ny mpiara-miasa na vavy na lahy dia afaka atao soamantsara ao. Ny Ministry ny Fampianarana Teknika sy ny Fampiofana Araka-asa no hanomboka ny fampizarana traikefa amin'ny herinandro avy iny. Fampizaran'izay zany ohatrany hoe za resaka miralenta, resaka développement personnel, resaka izay azoko ampianarina dia zaraiko. Isan-kerinandro no misy izany fiofanana, fampizarana traikefa ary fampiarana izany. Tsy hanavahana fa afaka tonga eto avokoa ireo vehivavy izay liana amin'izany aorian'ny famoahan'ny Ministeran'ny Fampianarana asa ireo programa rehetra. Tamin'ity androany ity dia efa nisy ny fampianarana ireo vehivavy hikolokolo ny zaridainany. Any Toamasina mahakasika indrindra ny tsy fandriam-pahalemana dia anisan'ny faritra azo atao hoe mafana eo amin'ny fanendahana sy fandrobana ary ny famakiana trano ny any amin'ny fokontany ambanivohitra ao anatin'izany ny ao Tsararivotra. Ny aliny zomalasa teo tokoa mantsy dia nisehona trangana famakiana trano indromy atona tao amin'ny fokontany io ary ny aro fikasitanana araka ity vaovao izay tateriny Rodin no mianjana ary any Toamasina ity.
tsy miala lavitra indrenivohitra mifaritra Tsinanana dia tonga eto Ambodisaina. Mbola mirongatra tsy misy toy izany ny asa fanendahana sy famakiana trano eto. Tahaka ity niseho ny farany herinandro lasa teo ity, tokony tamin'ny 10 alina, tokantrano roa no nasesin'ireo mpanao ratsy. Mizaka antserany aina zany ny olona mipetraka amin'ity toerana misy anay ity. Ka noho izany tarina ny cyclone faravan'ny tanàna iny ravan'ny tanàna dia tsarizary le toerana trano ipetrahana dia tonga ny dalo amin'izao fotoana izao ary maro miaraka amin'ny fotoam-piadiana mihitsy. Raha fitatarandrem-pianakaviana ity misy 10 ireo mpanao ratsy ary tsy nisarotava izy ireo raha nanao ny asa ratsiny. Nanazava ihany koa izy fa voatafiditry ny trano ireto jolahy ireto dia nokapohany tamin'ny famaky ny lohan'ilay ray-mpianakaviana ka avy hatrany dia tsy natsiaro tena ny tenany. Ny vola rehetra sy ireo enta madinika ary ny finday tao an-trano no nirafon'ireto jolahy ireto mariana fa fefakady ny fehim-potoana nanaovan'izy ireo ny asa ratsiny. Nitsoka sy file zay nitsoka sy file mafy be dia nidondogny zare mafy tamiagny raha teny zare fa raha moa zare tafiditra tamin'izay igny dia nipopohin-jare zegny vadiko. Diran'olo ny trano ny potehina varavara ary nisimbagna ny ainiko hatramin'ny fananako lasa daholo zay zavatra nanjoa tegnako. Pohin-jare dia fa toragna zegny nipetra tan-dragno te fa zay vao nangalan-jare vola tamin'izay za dia fa azo vola miaraka amin'ny telefôna dia entam-batro tamin'ny labotiky zay vao zare take vao niboaka tamin'izay niteny zare fa tsisy olo amonjy anao ke zay vao niteneny-jare taminahy. Nitohy tamin'ny tokantrano iray hafa tao akaikiny indray izany avy eo. Niantso polisy avy hatrany ireo naheno miantso vojina ataon'ireto fianakaviana ireto. Fa saiky mahagaga miantso polisy isaky raha vatragno fa tsy ambola misy polisy na tonga tatio tafiditra amin'le vakitragno sy ny fahafatesana sy ny ratra sy ny karazany. Zay moa ty matetiky magnantso nareo agnatin'ny fitafilasy reo menareo nay numéro nareo. Azo nay ty fa zavatra mahagaga eny dia matetiky gabany tsisy essence. Raha ntaremarika voaray efa ho 30 ny tranga famakina trano nisety eto amin'ity fokontany Ambodisaina ity tato anatin'ny 2 volana izao. Antony iray mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana eto mantsy ny faratsy ny lalana mampitohy ny tanàna amin'ny tanàn-dehibe. Any ivelany any États-Unis dia angidim-by iray noho ny anjera. Tsy fantatra ny antony loza saingy olana ara-motera no voalaza ho nitarika izany dia miaraka izany ireo olona fantatra fa namony ainy vokatry io loza io. Angidim-by nitondra mpizahatany ity ny anjera tao amin'ny renirano ao New York ity, enina ireo olona fantatra fa tao anatiny. Ny 5 tamin'ireo no voamarina fa maty raha toa ka tafatsoakaingana ny mpanamory. Anisan'ireo nahita maso ny anjeran'io angidim-by io ireto vehivavy roa ireto. Iray minitra teo dia nilatsaka tao anaty rano ilay angidim-by, avy eo izahay nahen'olona niantso vonjy ary nivoakaingana namonjy lakana. Nanainga ny tanany roa izy ary niantsoantso vonjeo. Namaly azy izahay avy eo hoe efa ho avy ny sampana mpamonjy vona. Tsy fantatra marina ny niaviany loza. Olana ara-motera no voalaza nitarika amin'ny fianjerana. Araka ny vaovao hatrany dia angidim-by nofaina saika hakana sary io niaran-doza io. Manokatra ny fanadiadiana mitady ny antony loza ny manam-pahefanana ny toerana amin'izao fotoana izao. Izay ny tapany voalohany ho an'ity androany ity, ireto indray miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Anaraka ireo vaovao ara-panatanjahantena maro samihafa ianao anatin'ny ID Sport. Takela-by mandrara fampiasa matetika eo amin'ny sehatry ny fifamoivoizana no entina aminao ao anatin'ny hoy-ianao. Ny akon'ny teatra izay niarahana tamin'ny kompania miangaly ny sabotsy hariva lasa teo no anisan'ireo entina aminao ao anatin'ny zanam-pandaharana ako androany. Ao anatin'ny hafakely anarahanao vehivavy tsy mahazaka ny taratra masoandro. Ireo rehetra ireo avy no mbola anasananao tsy saraka aminay ao anatin'izay tapany faharoa izay hiady vetivety atao anatin'ireto dokam-barotra ireto isika dia heverina eto ihany ao anatin'izay tapany faharoa izay. Stress,
Trop de recherches. Perte de temps. Trop de papier. La solution, Master Imo. Master Imo vous aide à acheter vos terrains en toute sécurité. Titre foncier clé en main et avec facilité de paiement. Lay service zay omeny Master Imo amin'ny mpanjifa le hoe mikarakara taratasy zava-dehibe amiko zavatra hoe milamina zao amin'izao taona zao. Faly be satria tany azoko amin'ny fomba tsy atahorana le izy azo antoka zany satria za manko efa voafitaka teo aloha dia tatao Master Imo zany tena nahazo an'izy hoe en sécurité raha azo atao milaza azy. Nahazo titre soamantsara ka mahafapo tanteraka ny fiara-miasa, mahafapo ny fandraisana. Zao zao lasa manana tany lasa manana tany manana titre finaritra fianakaviana manana lova tsara ny zanako. Alors, arrêtez de vous inquiéter et décidez pour votre avenir. Avec Master Imo, vous êtes satisfait ou remboursé. Problème d'argent? Avec Master Imo, bénéficiez d'une facilité de paiement. Problème de temps? Avec Master Imo, titre foncier clé en main. Des parcelles de terrain encore disponibles à Ambouy-Malaz. PK15 à l'entrée pesage camion en face Sarmas. Très fort potentiel de développement. Quartier résidentiel. Facile d'accès. Prêt à bâtir avec une vue panoramique à couper de souffle. N'hésitez pas à nous contacter au 033 37 018 04 ou 033 37 018 09. Facebook Master Imo 1. Master Imo, numéro 1 en courtage immobilier. Mitoy ny logité atao anatin'ny tapany faharoa iresaka ny vaovao hafakely sika misy ihany koa ny hoy anao ny fanatanjahantena fa zao aloha ny ako. Ny ako ny teatra izay niarahana tamin'ny kompania Miangaly ny sabotsy hariva lasa teo no entina amintsika ao anatin'ity ako ity izay hoentin'ny Sonia Andrenirina sy Doda Rajanjato. Eo ihany koa ny seho fampiomezana izay nentin'ny Gottlieb sy Francis Turbo izay totosa omaly teny amin'ny CCSK Antamena ny Amourira deuxième voyage ndao arahana ary iarahana amin'ny Rindra Tahiry sy Anjara Kotono iray ihany koa. Une voiture. Aïe, je ne sais pas. C'est une bête voiture en acier peut-être, mais avec un moteur et donc Vent du Sud, Vent du Nord, izay no lohateny ity teatra nolalaovan'i Christian Ramanantsoa, Nathalie Rassan ary Fela Razafiarsan ity. Naharitra 10 minitra teo ny seho. M'énerve ce receveur. La merde, je ne suis pas si vieille pour avoir un enfant de son âge. Et puis je ne veux pas d'un fils comme ça. Tantara-piainana vehivavy telo samihafa amina vanim-potoana mitovy izay no navotran'izy ireo. Ils promettent toujours des miracles sur les ruines et les terres qu'ils ont brûlées. À l'époque des Romains, dans la Rome antique, les Césars donnaient du pain et des jeux à leur peuple pour qu'ils se taisent. À Madagascar, on donne des jeux, de l'alcool. Mais tant qu'à faire, où est le riz? Avy amin'ny fiainana amin'izao fotoana izao no niinspireny an'ilay texte dia en fait ilay izy resakana génération anankitelo, génération-na vehivavy anankitelo zany dia misy ny tanora, ny fiainan'ny tanora amin'izao fotoana izao dia fiainany ataontsika hoe ny adulte, vehivavy adulte amin'izao fotoana izao sy ny fiainan'ireo efa lehibe moa zany dia tena navoitra fotsiny hoe samy manana ny lalana ny tsirairay izy telo amin'ny fotoana hitantarany ny zavatra mitranga amin'ny fiainana
fa misy zavatra foana nefa indraindray hita ihany hoe mampitovy an'izy telo. Olona telo miaina amin'ny vanim-potoana mitovy fa samy manana ny lasany ary mibanjina zavatra tsy voatery mitovy nefa misy zavatra foana ifaninany zareo eny ananina ny neny. Nahaliana ireo mpijery izay tonga maro tety an-toerana tokoa ny seho satria ny fiainana misy amin'izao fotoana mihitsy no nampiainy ireo mpilalao. Na tanora na lehibe samy nandray ny anatra sy ny lesona tandrify azy avokoa. Finaritra be mihitsy ilay izy tena hitako hoe tena mandona be ahy. Ohatrany hoe zany hoe le fiainana amin'ny ankapobeny mihitsy zany hitako hoe azoko tsonana amin'ilay izy. Misy hoentina miaina zany ilay izy. Anatra zay misy. Ohatrany hoe mampiseho ny tena fiainana andavanandro sy ny zava-mitranga eto Madagasikara mihitsy ilay izy dia mampita hafatra tsara. Voaray tsara daholo ny hafatra ao anatiny dia mahafinaritra. Tsy mora ny fanomanana ny seho teatra tahaka izao. Raha iny Vent du Sud, Vent du Nord iny izao naharitra amam-bolana maro ny nanomanana azy iny. Izy iny zao nataonay ny mpanoratra nanoratra nandritry ny 4 na 5 volana teo. Zany hoe tsy hoe mijanona eo izy akory 5 volana fa neritreritra teny foana nandritry ny 5 volana teo zany. Dia avy eo eo amin'ny raha totaly eo amin'ny 2 volana teo zany izay mpilalao no nanomboka namaky resadresaka satria izay koa mbola azavain'ny mpandrindratsehatra sy ny mpanoratra hoe izao ny zavatra tiako ambara mba ho azonay ny tia ny mpanoratra ao ambara. Dia avy eo ny tena hoe eo ambony sehatra nanaovany anazy angamba ny tapabolana Antsak'Ato. Marina fa tafiditra ao anatin'ny RMT na Ralimo Théâtre inona raha antsika teo iny. Marobe ny seho mbola karakarain'ny kompania miangaly mandritra ny RMT izay tafiditra ihany koa ao anatin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny teatra ny 17 martsa ho avy izao. Le ventre n'était pas bien rempli, mais mon cœur est comblé. Anjely latsaka tany. Zao vahinao kosa ny anjely latsaka tany le parachute efatra. Tsy nandiso fanantenana mpijery fa efa araka ny eritreretana azy ny fiakaratsehatra faharoan'ny Francis Gottlieb nitondra indray ny À mourir deuxième voyage feno ny toerana toy ny tao Mahamasina ihany. Saika ny ome isak'ireo atsikana sy fampimezana toin'izy ireo lahy ireo mpakafy. Aleo fa tompoko efa hainy mitoro-teny opera miraika miditra sasany atoany. Resaka sakafo no ataon'io. Hazan-drano 5 sotro eretro. Mofo 5 sotro hazan-drano roa. Aiza moa ny olona tsy andany misika. Ary izany evanjely masina izany tompoko. Dia nanao fahagagana ny tompo ka hazan-drano 2 sy mofo 5 no zarainy tamin'ny olona nanatrika azy teo. Samy nihinana olona ary voky soamantsara. Ny mpivavaka amin'io ato resaka kaly re no ataonao amin'ny sasany miadana be miresaka io zavatra io tsy zava-baovao aminay efa herina isan-taona io efa haiko aby ny eo dia sy toko tsy haiko ny safiry zay fa haiko mbola malaza ny fitantaranao azy. Indana mombamomba ny tsy fantany indrindra fa nareo lehilahy efa lava be izy eo itezana loha. Et là, on kely vont atao épilation amin'ny crème mamay. Ny anazy le lava be ohatrany volona didirantsika akoatrany hoe angambany hoe amin'ny resaka kolotsaina ty resaka atsika an'ity zany ohatrany mbola tsy dia lasa lavitra loatra amin'le izy. Dia lina ny tena mahita le ohatrany hoe misy le any ivelany tsara be mijery ale izy dia hoe maninona ny mpanao atsika Malagasy no tsy mba hoatrehana rehefa mba manao zavatra. Ohatrany tsy tao anatin'ny eritreritro mihitsy satria miala avany hatrana dia hoe ohatrany ahoana moa zany gasy zany rehefa ampome fa rehefa tena tonga aty tena hita le izy hoe mahay zalahy mahay. Fafinaretana ho ahy manokana fotsiny tena fafinaretana ho ahy mihitsy. Tsy mbola zay fa sika dia ho an'ny Mahamasina tamin'ny tany Palais des Sports arivany ary tsy afaka mandeha salavitra be ny vato dia androany azo andeha anatry raha io amozy fidirakira amin'ny 5 dia teny tamin'ny ankizy hoe andeha anatry raha fotsiny dia lasa nandeha nakatry zazy. Tena tsara tena mahay.
Ny volana desambra tany Ratsehivina no efa nampahafantarina ny Amorir seho atsikana lehibe Ana Maria ny LH Pro ny fetiny mpifankatia iray volana lasa izay. Noho ny amaroan'ny reo nangataka ny amerenana izany ao amin'ny CCSK dia nikarakaraina ny Amorir deuxième voyage. Amin'ny ankapobeny aloha le izy zany tsy dia niova loatra raha mihoatra amin'ny tany amin'ny Palais des Sports. Ho an'ny olona zay sady nijery tany amin'ny Palais des Sports no nijery taty tsy dia mahita loatra ny fahasamihafana. Fa saingy misy numéro natsofoka ihany aloha na izany zany aza vaovao. Dia misy numéro araka ny fanalazaina teny amin'ny dokam-barotra ihany koa le izy hoe nataonay tany fa tsy natao aty. Ny akanjo koa moa zany niova ihany koa satria tsy tia akanjo tsy nanaovako loatra tany amin'ny Palais des Sports fa hafa ny akanjo tany. Naharitra adiny telo teo eo ny Amorir ny fandimbiny ira sy ny fampimehezana nanampy azy roa lahy ihany koa ny etsetra nateo amin'izay firana izay nateo amin'ny fanaovana atsikana tahaka ny fanentin'izy ireo tao Mahamasina. Samy efapony rehetra ho an'ny omaly hiditra amin'ny fitondrana ny Amorir any amin'ireo faritra hafa toa ny Diego, Toamasina sy Mahajanga ny LH Pro manomboka amin'ny volana avrily izao. Iresaka ny fanatanjahantena andrasika anatin'ny ID Sport. Anisan'ireo vaovao ara-panatanjahantena atolotra anao azy Lionel Messi sy Antonella vadiny izay teradany sabotsy lasa teo eo ihany koa i Lipsy Arliva izay hiatrika ny fifaninanana iraisam-pirenena ny Côte d'Ivoire eo amin'ny taranja tsipika Kanety be ary azadiny fa ankalaza ny fahafolo taona ny nikatroana ny kickboxing i Maître Francis Aranao ao anatin'ity fanadiadiny Angela Renandriamasy misy razafinjatovidiny mikasika izay. Tsy voatazo ny zandary malagasy naramboninahitra matompondaka ny ramasina indianina azy. Niondrika tao anatrehany Swim Blue Pulse avy any Seychelles tamin'ny setatelo noatra ny GNVB. Nitry ny lofamarana ny tanterana tany Seychelles ny sabotsy alina lasa teo. 10 no 20, 10 no 17 ary 10 no 13. Tom Skadj vehivavy kosa dia nitana larina fahefatra ny VBCD rehefa resy ny Anse Royale Seychelloise tamin'ny setatelo noatra. Voasy ro tompondaka tamin'ny Skadj vehivavy ny 4 borne avy any Maurice. Tontosa ny farinenano lasa teo tena mikanja CBT Mahamasina ny fananana etrena ny tournoi international any Côte d'Ivoire ny volana aprilo avy izao. Ekipan'olondroa Boss sy Elita misy avala amin'ny 30 ny atrika izany. Voasy ro tompondaka tamin'izany Rilip sy Arlive rehefa nandavany Jean-Jacques sy Mamy tamin'isa 17. Ity hetsika ity izay nokarakara ny CBT Mahamasina ihany. Ny CBT izay vao nahazo filoha vaovao. Fanamafisana sy ny renforcement ireo joueur ny grand joueur ny CBT sy ireo membre tsotra zany amin'ny resaka pétanque. Anisan'izany ny fanavaozana ny infrastructure ny club mba ho anaraky ny fenitra international le izy. Dia manarak'izay koa ny fijerevana ny sécurité sy ny resaka social ao niveau ny club ny CBT moa zany. Anjarany Lipsy sy Arliva izany no mifidy izay mpilalao fahatelo hiaraka amin'izy ireo andeha hiatrika ity tournoi international ny Côte d'Ivoire ny volana aprilo avy izao ity. Ufankalazany ny Jobil fahafolo taona ny angaliny Maître Francis ny taranja kickboxing dia izy fananana natao eny amin'ny kianja amin'ny Tafo Mahamasina ndraiky amin'ny 30 martsa ho avy izao. Zavatra hitsanga ao anatin'io misy kadrokadro maromaro misy hatrany amin'ny classe C, classe B, classe A. Dia ao anatin'ny combat ny classe A misy classe A combat classe A vedety izay ho anisan'ny sangany eto amintsika koa ikadrokadro amin'io. Ny fankalazana io. Ny antony nanaovana ity fifaninana ity moa zany dia fanomezana sehatra ny classe C sy ny classe B ao anatin'ny kickboxing satria matetika ny compétition izay misy eto amintsika dia classe A foana no mahazo vahana classe A foana. Dia izay moa zany tena antony nahatonga anay nanao an'ity fifaninana ity ary koa
hitondrana an'le côté technique ao anatin'le kickboxing zany satria mantsy misy an'izay sary zay hoe angovo le kickboxing kanefa technique io sportn'olona mihaja be io kickboxing io. Maître Razafy Matratra Francis dia mpanazatra ny evony club ny Aigle Vert izay niforona taona 2024. Misy 20 ireo mpikambana ao anatin'ity club ity amin'izao fotoana. Sotit tournament fifananana baolina kitra lovina anaty efitrano na futsal zay karakarainy ireo andihana mpianatra ao amin'ny taona faharoa ny sekoly ambony INSCAE nanomboka ny sabotsy lasa teo ny andihany voalohany dia nidinga ny fanitsanana izany. Voalohany indrindra dia hita fa ny tanora malagasy tena tia fanatanjahantena ary tena anisan'izany ny lalao baolina kitra ary izany indrindra no nantony safidianana ilay futsal satria sady fanabeazana ara-tsaina ilay izy ny fanabeazana ara-batana dia dans le cadre de son dia ao anatin'izay fanabeazan'izay ny antony safidianana iny ny ezaka ao anatin'ny fanatanjahantena. Natokana ireo mpianatra anivona lycée eto Andrenivohitra ity andihany voalohany ity ampolon'izy ireo no niatrika izany. Itony alarobia ho avy izao ny dinga amin'ny fanitsanana ary ny sabotsy kosa ny lofamarana izay samy atao eny amin'ny kianja amin'ny Tafamasina avokoa. Samy nivoaka mpandresy avokoa ny AS Adema, CLGco Plus ary Mama FC nitony andro fahadimy amin'ny fiadina izay tompon'Akanala sokajy division voalohany. Ny AS Adema nandavy ny Kosfa tamin'ny isa 3 noatra. Nifanisina piditra amin'ny bola tamin'izany Angelo sy Jalma ary Eric. Ny LGco Plus kosa nandresy ny Knapsa Sport Lamanga tamin'ny isa 2 noatra. Bola izay tafiditra Dino. Tany Karion indray no nivoa Mama FC ho mpandresy anisa roa noray ny tana Formation FC. Samy niravady sala ray noray avokoa ny lalao ny Isoka Foot sy Fosa Junior Analamanga sy ny fandona Cospen sy ny Mivin. Vaovao mafana ny tontolo ny baolina kitra maneran-tany nazao ny Lionel Messi zazalahy indray. Teraka ny sabotsy lasa teo ny vadiny Antonella Roccuzzo tamin'ny tambazotra tserasera Instagram no naneho Messi ny hafaliany izay midika tsotsotra toy izao. Tonga so siro noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia nizotra tsara ny fiterahana. Salama tsara avokoa izy sy ny reniny. Faly tokoa izahay. Niaraka tamin'ny sary ny tanany finy ny tanan'ilay zazamena vavy izany. Noho ny fiandrasana ny Siro dia tsy niaraka tamin'ny FC Barcelone. Niatrika ny lalao tamin'ny Malaga Messi ny sabotsy lasa teo. Zaza fantelo no ny Messi sy Antonella ity, Taurini Thiago 10 taona sy Matteo 2 taona. Raha tsy evina dia tany Rosario Argentina ny fanenana Messi sy Antonella izay samponina avy any raha teo ny taona 1970. Nefa tamin'ny taondasa vao nirosy tamin'ny mariazy izy roa. Mona ny Barcelone ny Messi sy ny fianakaviany. Izay ireo vaovao ny fanatanjahantena toizantsika ao anatin'ny Oyanandeny le JT. Nitondra sary takela-by izay hita eny amin'ny tontolon'ny fifamoivoizana seny any vavahady avy ny mpanao gazetitsika androany Ndahoary Rana hoe iza no mahalala izay teny andarana teny. Inona ke fahafantaranao ny sary io? Ary interdit tsy azo hijanona. Iza ny ahitana ny sary ohatran'io? Ahitana andreny foana isaky ny eny amin'ny vavahady ohatra eny toerana maro be mety ahitana andreny daholo. Zany hoe fifampilazana ho an'ny mpitondra fiara ihany zany io? Ianao ve manaja an'io? Manaja an'io ako. Stop. Eny amin'ny vavahadin'ny garagen'olona. Inona zany tena tiany lazaina rehefa mahita an'io zany dia inona no tokony atao dia inona? Dia tsy mandeha. Na fahalalako tsy fantatro ka. Tsy nahitan'io ako boribory inona io no adiny io. Mbola tsy nahita an'io sary io mihitsy? Faneta fa tsy haiko. Io zao dia le traritranonana no fahalalako an'io mpanao io. Io zany tena hatrainy io satria mandalo eto Antananarivo anao zany dia mila hatrainy io raha maha olona mahalala an'ilay lalàna. Tsy haiko mihitsy. Mpanao io. Dia mpanao milaza iny? Marika ny inona moa? Fampitana. Gaitra tsy mahafantatra an'io zao za. Mbola tsy nahita an'io sary mihitsy? Mbola tsy nahita vavoasy ohatra inona. Tsisy ohatra ny any am-parkina no nahitako azy. Mety hoe inona ny dika? Ohatra ny fitaovana tsy azo hijanonana. Betsaka ihany nafantatra toerana tsy azo hijanonana tokoa
araka izay voalaza teo izay raha ny eny amin'ny fifamoivozana dia tsy azo hijanonana maharitra mihoatra ny 30 minitra ny ao aoriany takelaby iny raha iny tsipika iray iny raha tsipika roa kosa dia tsy azo hijanonana na dia vetivety fotsiny aza ao anatiny izay takelaby izay fa raha toka amina sehatra hafa ihany koa dia midika hoe mandrara izany hoe fandrarana ny dikan'iny sary iny sy takelaby iny ary dia mety isy zavatra ohatra misy sary ao aoriany izay tsipika izay dia midika fa iny zavatra ao anatin'ny tsipika iny no voarara ao anatin'ilay toerana tahaka ny hoe mifoka sigara ohatra dia misy sigara ao ambadika ilay tsipika teo dia tsy azo ifohana sigara izay ilay toerana. Nanomboka ny tamin'ny taona 1970 ny takelaka iny no napetraka sy nampiasaina ary ny endriny izay nampiasaina sy hita matetika iny dia efa tamin'ny taona 1770 sy 1970 no nanomboka ny asa hatramin'izao fotoana izao zany tsy nisy ny fiovana. Izay ny makasika an'iny fahalalana kely amin'ny takelaby iny fa andeha any ivelany sika ao anatin'ny hafa kely. Vehivavy iray mipetraka ao États-Unis ao no arahanao ato anatin'ity insolita ity 20 taona izy ary Lizy no anarany tsy mazaka masoandro ny tenany ary tsy maintsy misarona sachet foana rehefa ivoaka amin'ny atoandro ndao arahana vetrany ary. So often a symbol of health and happiness. But for one young woman in this raha toka afaliana ho an'ny olona sasany ny taratry ny masoandro tsy takizay kosa nefa ny an'i Lizy 20 taona mipetraka ao États-Unis. So my elective surgery was on Tuesday and they efa nodidina teo amin'ny 17 teo ny tarehako. Tamin'ny talata teo izao no nodidina farany ary fantatra fa misy karazana homamiada ny hoditra hafa mahazo ahy. maybe that big. Well, they numb it and then they slice it and then they stitched it up. Raha ny fantatra efatry ny fonikely ny hoditry Lizy no tsy mahazaka taratry ny masoandro. Voatery asiana fiarovana amin'ny masoandro hatrany ny varavarankelin'izy ireo arak'izao hitantsika izao. Ho an'ny vatany indray, voatery manao aro tanana izy. Fidividina ihany koa ny akanjo anaovany. Ankoatr'izay, manao menaka miaro amin'ny herin'ny masoandro ihany koa i Lizy. Fa zava-dehibe tsy azo adonona ity fitaovana iray izay ahafahana manara-maso ny amafy ny herin'ny masoandro ity rehefa ivoaka. Ohatra izao ito rehefa ato an-trano, rehefa ny ivelany dia manondry eo amin'ny 900 eo ohatra. Tsy mihoatra ny 10 eo kosa vao mety amin'ny Lizy. Fanampindreo rehetrareo ny fanaovan'ny Lizy satroka misy solefanina. Rehefa mba maloka tahaka izao ny andro dia manome 400 na 300 eo ity. Rehefa miposaka be kosa masoandro dia mihoatra an'izay. Ato anatin'ny satroka ity izao manome 5, mety amiko tsara. Manana aretina mitovy amin'ny Lizy ihany koa ity ankizivavy kely ity. Hatreto aloha tsy mbola nahitana fanasitranana ny aretina saingy miezaka miaina tahaka ny mahazatra fotsiny izy ireo. She's 7. Izay ny tantaran'iny tovavy izay atao hoe hafakely ihany, miavaka ihany izy nakasika indrindra ny toetry ny andro ny tantarany ary dia resaka n'izay tsika ary amaranana an'ileo JT. Araka ny efa hitantsika teo dia misy hatrany ilay andian-drahona any amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara ary vinavinaina hivadika ho rivo-doza amin'ny alarobia izao hitantsika ihany no fivoaran'izay. Hatreto mbola mitondra rahona sy orana ho an'ny faritra Antsiranana izay andian-drahona izay ary dia haritra tontolo ny andro izay ho an'ny rahampitso anareo ho an'ny avaratra any. Ireo faritra hafa rehetra kosa dia atao hoe ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny ankapobeny. Faritra Toamasina no mety hisy ihany ny kotroka ny tapany ariva. Ny maripana indray kosa dia toliara araka ny efa hitantsika ihany koa tao anatin'ny tapany voalohany miakatra ambony dia ambony maripana 4.30 izany rahampitso atoandro io no mafana indrindra aorian'izay mahajanga 5.30. Ny mangatsiaka indrindra kosa mbola Antsirabe hatrany ny vao maraina 12 degré Celsius Antananarivo sy Fianarantsoa
7:70 izay ny toetry ny andro hoan'ny Rampitso izay ny koa no azona tolotra tato anatin'ny Le JT tamin'ny ity andro an'ity misaotra anao niaraka taminay hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Telma, Safidque numéro 1 malagasy, nanutra wanao teo. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar vous a présenté Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Le JT. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Le JT. Sparkle vaovao, mira-mirandava ny ankohonana. Yoka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny Le JT. Efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 5 centilitatra. Slippers, sambasambatry rizany zanako izany. Couche, slippers, manolotra anao Le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny Le JT.